Manamiloka ny zava-nitranga dia ny famonoana parehitra tao avarery la Frantsa ny fiangonana katolika eto Madagasikara. Nambaran'ny Monseigneur Odon Razanakolona fa efa miova ho toeram-pamonoana ny tranon'Andriamanitra amin'izao fotoana izao, mampalahelo ny zava-nitranga tahaka izany. Ho hatrany ny fanazavana. Ny fiangonana katolika indray omaly no lasibatra ireo mpampiororo tany avaratr'i la Frantsa ka nahafatesana pretra iray izay nokendena ireo mampiororo mitonona azy ireo ho Daesh. Nanameloka ny zavanisy ny teoanivon'ny Vatican tamin'ny alalan'ny fanambarana izay navoakan'izy ireo omaly. Raha nambarany Monseigneur Odon Razanakolona, toeram-pivavahana ny fiangonana, toerana natao hionana amin'ny Andriamanitra fa tsy ampiasaina herisetra ka manameloka ny zavatra nitranga ny tenany. Zava-dozany ny tranga fampiroroana tahaka ireny raha toa ka mitranga etỳ Madagasikara. Maro arak'izany ireo kristiana katolika no miombon-kevitra amin'izay voalazan'ny Monseigneur Odon Razanakolona izay. Fa misy ihany koa ireo tsy naharaka ny vaovao izay nitranga ho maty any amin'ny fiangonana Saint Etienne du Rouvray izay. Ho an'ny eto Madagasikara dia andrasana ny fanambarana avy amin'ny fivondroana ben ny EDEC.